Ndao aloha handeha ho any any ramose dia hita eo ny atao. Ah, to, ah, tonga dia zaraina ilay asa ka. Zaraina? Ein. Dia ahoana? Izay ataovy izay vita eo fa indry aty ny tokotany efa za miditra ny- Ah, ah, miaraka makao aloha dia avy eo miaraka maka tiako. Ndao ary. Ndao. Aiza izy tany? Haingana fa bedin'ny rapatro eo raha vao tratra mianahana eo ah. Vita ve ny anareo e? Ok, ok, ataoko vetivety. Aleo aloha zaho any an-tokotany indray Ah, ary. ok. Oay! Oh, alazako tsara, alazako tsara ny ramose io. Alazako tsara ny ramose io. Alazako tsara ny ramose io ka io mangala-pihinana fotsiny. Tandremo sao tratrako indray mandeha ary tonga dia alazako be amin'izay. Zay. Ok, ok. Tandremo. Bokosy. Patron! Io indray fa tratrako. Fa inona ty atao? Zay vao tena. Avy haingana. Tena alazako Manala tsara palasy androany haingana androany. avy. Fa inona ty atao? Manala palasy kia. Manala palasy kia. Tena olona manjelaka be ve dia hisy palasy? Tena misy palasy mihitsy ka. Ty, ndao ndao tsika miaraka mijery e, manala Tany palasy. olona tsara tarehy be io ve dia hisy No, palasy? manala palasy ka. Io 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 le izy. Io le izy. Fa nga kapohany ireny raha tsy tsingony e. Alaina ohatran'izao. Ok, maty zany le palasy. Asiana hodi-parasy izany ato an-tranon'ny patron. Ok, ok. Zay patron a. An-tokotany dia avy eo miakatra any ambony. Ok, ndao tsika. Ndao. Ye! Alazako io! Fa nga atao an'izany e? Aza miteny fa tsisy Olona olona fantatra anie. Raofina io ary Tsy rasa. raofina fa tonga dia atao Raha solution savaina io dia za indray Ah, mibedy. tsisy ka, zay zany, zay Bedy. mety kia. Zao tena mety. Bedy io Zao androany. tsy hita tsony. Andriamanitra ianao. Tonga dia tsy hita tsony io ah zao. Zao tonga dia zao. Savaina eo io. Ça va, ça va tsara kia, zao mety tsara. Zay alazako tsara fotsiny io androany e. Ah, aza mandeha any. Ah, za tsy mila. Io omeko Ina koa ny Io omeny dikany. toky, Ah, omeny toky. fotsiny e. Ni hao manjakely. Manao ahoana nareo e? Salama tsara? Zaho an, ny Ardix Company dia manana service nettoyage na trano an, na birao an, rehefa hoe fanadiovana dia manao zareo. Dia tsy mety mitovy manjakely teo an, société izareo tena sérieux an, sady mahazo tokisana. Merci. Merci. Veloma e! Bisous.